Envolez-vous avec Madagascar Airways dans le JT. Madagascar Airways, votre nouvelle référence en voyage. Bijouterie Santia, mi vite vous l'amène. Manuel Chano, mi le JT. Mélange magique de goût sucré et salé. Suivez le JT avec le nouveau biscuit Hip Hop. Hip Hop, l'irrésistible sucré salé. Saba Power, demana la lutrich ar miarun look. Saba Power, manul chanau. Nțin zona wachan, chin chin. Anjamu le tir vava. În cafis nu le JT mi-ar cam ni chin chin ați rotir vava un fromaj oignon si nacho. Soca Vitre, fabricant, poseur et spécialiste de pliage, de toile et bien d'autres, vous présente le JT. Le centre commercial Sandaj en Boudjarab, c'est la bonne adresse pour faire plaisir à toute la famille. Spaghetti Francia, Safidku, Safidensika. Telma, Safidku numéro 1 Malagas, Manul Chawanaou. Fali miarabatsika rehetra amin'izao favalin'ny volana desambra izao tonga soa indray ato anatin'ny LGT iretony lohateny ho an'ny androany. Andro iraisam-pirenena ho an'ny fitontolo iainana sy ny fiovan'ny toetr'andro ny andro androany, araka izany dia ny endriky sy Madagasikara sy ireo vinan'ny Madagasikara amin'ny fiatrehana izany indrindra no jerentsika ao anatin'ny vaovao. O anatin'ny fanarenana ny tranokon'olona sy ny anivelany sy ny maromana kokoa dia mbola misy ny fikaroana ireo namoniainy sy ireo mety sisa tavela to anatin'ny horohorontany izay nitranga tany Indonezia. O anatin'ny SOS no ijerevantsika ihany koa ny zaza iray misy aretina ka mila fanampiana irony aretina hidrosefaly irony no mahazo azy. Ary noraisin'ny filohan'ny repoblika ireo mpandresitsika ireo tombondaka naneran'izao tontolo izao nytaranja ny petanka izany noraisiny nateny iavoloha izy ireo arahantsika anatin'ny vaovao ny fanatanjahantena izany. Anatin'ny vaovao hafakely kosa teratany saodianina iray ampaingladi iray no nahazo fanomezana marobe taorin'ny fanalana barakasy. Fa ny miarabanareo tompo lasy tompoko vavy ary tonga soa anatin'ny fotoanany fahalalam-baovao manasanareo izay naharaka izany hatramin'ny farany. Ao anatin'ny tapany faharoan'ny androany dia Francis Turbo no avy hiaraka amintsika hiresaresaka amintsika ihany koa tapany voalohany hitondranay sy Jerry Edouard aminareo ireo vaovao maro samihafa. Izay atombontsika avy hatrany amin'ny vaovao mampalahelo eo amin'ny lafiny zavakanto satria dia nodimandry io takariva io tokony ho tamin'ny dimy ora tolakandro teo eo i Gérard Razafindrakoto fantatriny maro eo amin'ny anarana tao anatin'ny horonantsary Malokila hoe Randrenja omamiadany tsinaibe izay efa nandazo azy na amam-bolana maro ary efa niatrehan'ny fandidinina maro ihany koa no nitondra azy amin'izao varotsy mitody izao. Ankina sy tankina avokoa ireo mpankafy sy mpijery horonantsary mihetsika malagasy tamin'n'ity loza nitranga ity nanomboka teo amin'ny fivoahany horonantsary Malokila rahateo no nahafantarany rehetra ny Randrenja na Gérard Razafindrakoto. Talian'izao dia efa nodimandry ihany koa tamin'ny taona sivy sy roa arivo Renefson Benjamina Najoary izay zanany tao anatin'izay Malokila izay ary nodimandry tamin'ny volana desambra 13 roa arivo i Volamasy Olga na Mariana izay vadiny tao anatin'izay horonantsary izay hatrany izay eto amin'ny Jumine sy ny LGT dia mirary fionana feno ho an'ny fianakaviany sy ho an'ny mpankafy ary ny tontolo ny sarimihetsika malagasy manontolo ary dia ho fanomezam-boninahitra azy ihany koa dia isy somby ny fohy tamin'ny kanto izay nataony ho arahantsika. Ha ha ha!
tsoala la dia andana miverina amin'ny lepika any amin'izay nisy anaka tany tsy maintsy migaga la alasoro mafela adraso izay mbo andrisoetra raha mazany lahy matela anyio izay ny sombiny tamin'ny orona tsarimihetsika ny arahantsika eto amin'ny Gerara Razafindrakonto ny kanto tokoa izay hipetraka ho mandrakizay fa hivadika vaovao hafa indray isika mahakasika ny toetrandro sy ny fiovan'ny toetrandro olana hamantaraina ireo tanitsa tokoa ny vokatra sy ny fiovaovan'ny toetrandro eto amintsika nisy fampin'ny rano arak'izany no tena anisan'ny vokatra n'izay fiovaovan'ny toetrandro izay hany ka lasa hatara miaraka amin'izay ihany koa ny fitombamolena paikady izay arosony teknisiana irosoana sy isoroana amin'izay fiovaovan'ny toetrandro izay kosa no mola volana tetikasa miompana amin'ny fikaroana volo izay mifanaraka amin'ny filan'ny tantsa sy ny toetrandro mitondra ny fanazavana misimisy kokoa mahakasika izay miaro soroa Ravaka sy Ianjara Kotonoraina eo ampikarakaran'ireo volo ny an-tanety ity renim-pianakaviany ity sady miavy ireo arikovera izy no manara roatra mamafy voananana olana ho azy kosa nefa ny rano noho ny tsy fampin'ny rotsakorana vokatry ny fiovaovan'ny toetrandro any ka lasa voatery manondraka isan'andro mandra-piakatry ny vokatra mandavaka toko izay de lavana lalina be iny izany de misy rano de ao ianao izany manondraka aloha ahitana taratra izay olana teraky ny tsy fampindrano izay ihany koa ny volovary mahatsapy ireo tantsafa somary tarakely ny fotoana fiavian'ny orana ary tara manaraka izay ihany koa ny fitopanetsana tara be ny orana tamin'ity fa tamin'ny volana ambony voananomboka ny volana ambony iny izany tokony ho avy ny orana tokony efa hanetsa izao efa manetsa be amin'izao efa izao vao kirairay mba handrindrana ny fitopambolena misy ny mampiasa ny tety androm-pamokarana izay mifototra amin'ny fiantraikan'ny volana amin'ny tany ka afantarana hoe amin'ny fotoana inona ny mamboly na mikarakara ny fambolena misy laharan'ny andro a voalohan'ny volana faharoa fahatelo ka hatramin'ny fahatelopolo na valo amby roapolo ny isan'ny andro ao anatin'ny ray volana de misy tsangarana faharoa milaza ny andro hoe talata larobilaka misy de ny tsanganana fahatelo a misy ny endriky ny volana fenomanana tsina na maty volana de larana tsanganana fahaefatra amin'izay a misy an'le hoe inona lay karazana voly tsara atao amin'iny andro anankiray iny de mety hoe voly mamody na voly mandravina ozy tsika na voly mamelana raha ny fanazavana kosa mila miaraka amin'ny teknika hafa izany mba hoentina miady amin'ny fiovaovan'ny toetrandro ary anisan' izay teknika izay ny agriculture biodynamique raha ohatra ka amin'ny tsy fahampin'ny orana ohatra ny tsy afahampin'ny hamantoana de izay no ampiasain'ny olona ny teknika ny volo rakotra satria raha maina ny andro ka efa nisy orana de iny rakotra iny no mitahiry ny hamantoana ao amin'ny tany sosikevitra rosin'ny teknisiana ny sy ny fiaramiasa ny ivitoeram-pikaroana sy ny tantsa ary ny mpitantsoroka ka molavolana tetikasa miompana amin'ny fikaroana masom-bolo vaovao toy ny vary manana tsingerim-pianana fohy izany hoe vetivety dia vokatra fa hivadika vaovao hafa indray kosa isika ao anatin'ny raharaha antsona hoe ambomamasina raharaha izay misy fanodikodonana vola izay tokony nentina na natanterahana fotozavitrasa tany amin'n'ity kommuna ao amin'ny faritra matsiatra ambony ity ity raharaha ity izay nainonina sy navoatazona ny ben'ny tanàna ny ambohimamasina androanytokoa no niakatra sy nanatanterahana ny fanadadiana lalina na ilay hoe enquête au fond nahazonody avy hatrany ny ben'ny tanàna ambohimamasina taorian' izay fianoana azy izay satria misy ny fahazavana izay nentiny ny mpisolo vava azy any natao anatin'izay raharaha izay ny tapakandro maraina teo no nanatanterahana ny fanadidiana lalina ny raharaha ambohimamasina taorianan'ny fanadidiana voalohany ny fahatelopolo ny volana novambra teo nambaran'ny mpisolo vava ny ben'ny tanàna ny ambohimamasina taorian'ny fanadidiana fa afaka no disomantsara ny ben'ny tanàna androany mbola nisy kosa ny olona hafa hoainoana amin'ity raharaha ty raha nynambarany mpisolo vava maitre tsokara madera arakaraka ny fahavitan'ny fanadiadiana atao sy ny fiainoan'ireo olo ireo no hafantarana ny daty sy fotoana hanatanterahana ny fitsarana miandry ny fiantsoana azy noho izany ny ben'ny tanànana ambohimamasina tsabo pierre
mbola manamafy hatrany ny ben'ny tanàna Ambohimamasina nandritry ny fanadiadiana androany fa efa nivoaka tokoa ny vola fanampinina ny kômina avy tany amin'ny ministeran'ny fanapariam-pahefana ary efa vita avokoa araka ny tokony ho izy ireo asa rehetra mifandraika amin'izany izay efa nitondrany mpanao gazety tany antoerana nahita maso ireo asa ireo raha ny nambaran'ny mpisolovava hatrany. Andrasana arak'izany sy ny toy ny tiraraha ity. Raha izay mbola miteraka resabe tokoa tato ato ary mbola itoy izay resabe izay raha ny fanarahana izay zava-mitranga izay. Satria anisan'ny voatona tao ny fandraraha iray izay tompona orinasa mpanatanteraka izay asa vaventy izay tao anatin'izay koa no navoatonina ny ministeran'ny ministry ny atitany sy tamin'izany fotoana izany dia ny prime ministra ankehitriny ireo olona ireo izay nambara tamin'izany fa hoe anisany vororoy sy manana roy tao anatin'ity raharaha ity. Noho izany dia nisy ny fanambarana sy ny fanazavana nentiny andriamatoa prime ministra manoloana izany indrindra. Procédurenle izy a dia misy a rehefa mangataka ny ben'ny tanàna dia manao convention na fifanarahana ny ministera zay solokotena sy le ben'ny tanàna ary mazava loatra voasoratra ao anatiny ao ny tetibola zay angatahany anaovana zay fotodrafitrasa zay mijanona atreo tompoko ny andraikitry ny ministera ary manome afaka manome ohatra maromaro a ary zay mahatonga anay hoe rehefa lasa any ny vola dia any anjaran'ny région na ohatra izy misitraka an'la izy anjaran'ny commune rehefa zareo misitraka an'la izy a manao le passation de marché araky ny tokony anaovana azy ary za zany tsy any mitsiny izany izy fa ny marina foana ny tokotenena ny marina dia izay a mijanona amin'ny signaturan'ny convention ny andraikitry ny ministera fa ny fampiasana ny vola ny fanaovana ny appel d'offre sy ny passation de marché rehetrarehetra tsy amin'ny ministera zany zay ngamba mazava ary iveriko fa clos eo a mijanona eo amin'izay ngamba ny feuilleton iny a mitoy afaka fotoana fo indray ny fanarahnao ireo vaovao samihafa aorindra dokambaritra reto dia mbola ao anatin'ireo actu hatrany isika ary dia hoe ny ivato eny indray aloha efa antaonany maro no tsy nisy nikitika intsony trampokon'olona ho mandrosoa ivato fa rehefa irodana mihitsy ary zany tokony hanala fahasahiranana ho an'ny fokon'olona nefa izany ka hanisan'ny nahatonga ny ben'tanàna ivato ihetsika ho amin'ny fanajariana sy ny fanarenana izany mitaritra ny vaovao iandralalaina andriamasy sy misy zavajatovo. Efa antaonany maro tsy nampiasaina intsony ity trampokon'olona eto mandrosoa ivato ity noho ny fahasimbany sy ny tsy fisi ny fanarenana sy fanamboarana efa irodana mihitsy azy izany noho ny fangatam-ponina sy ny olona sedran'izy ireo mitady toerana malalaka ahafahana mifety sy mikarakara ary mandray lanonana dia tapa-kevitra najary izany ny ben'ny tanàna ivato sy ireo mpiara-miasa aminy. Ohatran'izao zany nipozin' ity trampokon'olona vaovao ity izany hoe 30 metatra ny lavany a ny sakany kosa 5 metatra ho fitaina ao anatin'ny fijoroan'ny trano zany ao anatiny nana sy tapany a tapajoro zany hoe fitaina ao anatin'ny rovolana izy ity dia hoan'ny vahoaka ary afaka ampiasain'ny vahoaka amin'izay zavatra rehetra anaovany azy raha na anao mari azy izy a dia afaka mihitra ato anatin'ity fivorimbe pokon'olona dia ho atao ato anatin'ity trano ity avokoa zany rehetra izany ary ho atao tena tsara miendrika izy ity ary vola kômina madiodio a no mety manana amin'izany mety isan'ny tany hoe otrina manaovana azy fa izay vola miditra amin'ny kômina dia verina any amin'ny vahoaka ho fotodrafitrasa ary ny olona manao azy itya dia mponina eto an-tanàna ihany a no fanometanana amin'ny kômina manatokozay izany a zany hoe ao anatin'ny rovolana zany ary volana sy tapany a efa tafajoro ny trana fa vita ny tafo a ary ny ambony a dia anaovana ny fonction ny trano a izany hoe tena ho tsara dia tsara izy ity. Raha folo metra ny lavan'ity trampokon'olo ity dia nampitombony ho 30 metatra izany ho vitaina ao anatin'ny ray volana sy tapany ny asa fanamboarana ka ifanometanana amin'izany ny mponina ity an-toerana. Tsy ho sahirana fitadiavana toerana ivoriana intsony fokon'olona ary azon'ireo ampiasaina amina zavatra maro hafa toy ny fety aman-danonana mariazy batisa ary hetsika ara-pivavahana izany.
Faimoroni indray kosa no ampiatrano ny fivorin'ny AVCOI na ny fikambanana ny Bentanana ety amin'ny ranomasimbe indiana amin'ny taona 7/2020. Raha toa ka isika eto Madagasikara no nandray izany tamin'ity taona ity dia izay indrindra izany no vaovao. Ny ompana ny hadinika kokoa ny resaka fitsinjaram-pahefana sy ny fanapariam-pitondrana ho fampandrosoana ny kommune. Lany ofiloha hitantana ny AVCOI ny Bentanana Antananarivo. Nisy fanovana raha teo ny rafitra ka lany co-président tamin'izany ny Bentanana ny Port Louis ao Maurice. Noraisina ho mpikambana avy hatrany kosa ny Bentanana teto Madagasikara tonga nanatrika ny fionambe ohatra amin'izany ny avy any Foulpointe, Toliara, Fort Dauphin na ihany koa avy any Diego. Fanampanazavana entin'ny filoalefitry ny Bentanana Andria Morasata Julien. Ny tanjony izany dia miara-miasa amin'ny mpamatsy folo respublikain ny Union Européenne zany Banque Mondiale sy mpamatsy folo hafa sy fikambanana eratany mba hanasoavany mpikambana ao aminy. Misy projet maromaro ato mikasika ny nano fisotro madio, mikasika ny fanadiovana ohatr'izay, fa io zany tsy maintsy tenena akaiky daholo zay miaraka amin'ny commune hafa. Misy humelage efa mandeha amin'izao fotoana izao ato zay rehetra zany nge io nge tsy le hoe azo vola fotsiny fa le renforcement de capacité le fampiofanana an'le commune mambo anatiny koa zany dia zava-dehibe koa zavatra zay. Fa anatin'izay fitantanana ny tanàna izay hatrany dia zava-dehibe ihany koa ny fampafantarana ny fomba fiasa sy ny andraikitra ireo mpitantana ny fokontany amin'ireo olom-pirenena. Ny didim-panjakana 5/2 tsipika 50/700 no mamaritra izany antony izay nikarakaran'ny CDA ny fihaonana teo amin'ireo tompona andraikitra isantsokadiny eo amin'ny ambara tonga mpitondrana ifotiny sy ireo olom-pirenena ary herivelona ao anatin'ny fokontany omaly. Raha ny fanadadiana nataon'ny tetikasa iray teny Androtapenaka mihitsy dia maro ireo olom-pirenena no tsy malala izay andraikitry ny mpitantana ny fokontany izay. Rindra tahiry sy Doda Rajaranjato. Se fokontany maromaro herivelo anatin'ny fokontany isan'ny tokony solotenan'ny distrika fahefatra mpanolotsain'ny tanàna. Nisy efa fisin'ny OMC ireo nandray anjara tao anatin'ny fihaonana ny karakarain'ny CDA omaly. Fihaonana izay nika indrindra manokana ampahafantarana ireo vondron'olona ifotiny tena fomba fiasa sy anjara andraikitra ireo mpitantana fokontany ahafahan'ny olom-pirenena tsirairay mahatsapa ihany koa ny andraikitra tandrify azy amin'ny fampivoarana fokontany. Sosikevitra nangatahan'ny mponina avy ety ifotiny mikasika ny fanirian'izy ireo raha mba izy ireo no mametraka an'izay olona tia ny tondra ny tanàna misy azy. Dia izay indrindra no antony izay fifampiresahana izay ampahafantarana aloha mialohan'izany rehetra izany ampahafantarana an'ireo ety fotiny inona marina ny asa miandry ho an'izay tantana ny fokontany misy azy tsirairay avy. Ny andrasana ao aorianany ity atrika asa ity dia ny hoe andray tanana ny fiainan'ny fokontany misy azy tsirairay avy ny olom-pirenena, izany hoe tena mpikatroka eny fotiny satria efa nahafantatra izy ny androany ny omaly, efa nahafantatra izy hoe izao ny adidy sy andraikitra miandry raha ny fanadiadiana nataon'ny PSAE mbola betsaka ireo olom-pirenena no manafangaro ny andraikitry ny fokontany sy ny lehibeny amin'ireo mpitantandraharaha hafa. Vita ohatra ny mahafantatra fa nyse fokontany dia tsy mpitambola velively. Ny fokontany sy ny fokontany tsy mitantana vola, izany hoe tsy mahazo mamomba vola. Le vola miditra rahateo koa tsy maintsy voasoratrao anaty tanso mazava ho azy zany fa tsy maintsy hoverisena tsy haiko na kômety raha ndraiky distrika aloha fa tsy dia tsy anloatra le olana. Raha ohatra misy vola angonin'ny fokontany satria mba manavinavina anazy ny amin'ny fokontany vola ataoko ohatra akaiky hoe ilaina atapaty eo amin'ny fokontany misy tsy azo resaka mihitsy anatitra an'le cotisation a fokon'olona de tady resiany amin'ny tasa nefa iny viana vatapaty fa tsy hoverisena ny kômenta dia tsy haiko ny fomba anazavana izay an'le olona hoe azo atao ihany le zany mandray an'le vola tsy izy vitasy. Ny taona 2020 no efa tafiditra tao anaty fandarana samy firakefampandrosoana ny tanàna Androtapenaka ny resaka fanabeazana olom-pirenena vanina izay iarahany amin'ny OCDP. Fanterona izao ny fifampiresahana natao tamin'ireo vondron'olona ifotiny ao anatin'ireo fokontany dimy asany. Ny karakarahan'izany ihany koa teny amin'ny kommuna be Masoandro izay nahafahan'ity kommunity nametraka ny structure de concertation.
Fa androany fa valo ny volana desambra ihany koa no andro maneratany ho an'ny toetrandro. Mbola vitsy ny olona izay mahafantatra ny vanim-potoana misy eto Madagasikara raha ny fanazavan'ireo manam-pahaizana manokana mantsy momba ny toetrandro dia ny fahavaratra sy ny ririnina ihany no misy eto amintsika. Ny akafaka ohatran'izay dia voalazana fa hanoforony ny fiarahamonina Malagasy teny hoeny ihany. Ny andinindin'izay no iarahana amin'ny Rinina Andriamalala sy Zora Andriasalama. Sokajiana horony toetrandro eto Madagasikara, ny fahavaratra sy ny ririnina ary diso ny filazana fa efatra izany. Tsy mitovy ny any ampitan-dranomasina ihany koa ny toetany eto amintsika ka ireo ihany fa ny lohataona sy ny fararano dia sokajiana amin'ireny vanim-potoana manasara taona ary tafiditra anatin'ny vanim-potoana roa lehibe. Fahavaratra na antsointsika hoe vanim-potoana mafana sady be ongana manomboka ny volana oktobra ka hatrany ny volana aprily, izany hoe fito volana, dia io fahavaratra io mizara telo fantatsika tsara izany ny lohataona oktobra novambra dia ny aty fahavaratra manomboka desambra janoary ary febroary, izany hoe raha amin'izao fotoana izao zany tsika volana desambra dia ao anatin'ny aty fahavaratra. Ririnina na vanim-potoana mangatsiaka sady maina dia any amin'ny volana jolay, jona, jolay ary aogositra. Dia misy volana tsy voalaza izany dia ny volana ohatra hoe ny volana mai izany no mampitantsika mankany amin'ny ririnina ary ny volana septambra no mampitantsika mankany amin'ny fahavaratra. Nambaran'ny tompona andraikitry ny sampana mpamandatry ny toetry ny andro fa ny toetrandro no mifandraika bebe kokoa amin'ny andavanandron'ny Malagasy toy ny hoe miakandre fambaravarana, ny fambolena ary ihany koa ny fanaovana fety. Misy antony avy amin'ny toetrandro avokoa ny nandaminan'ny Malagasy ny tontolony. Raha tsy teny fotsiny ohatra fiteny matetika ihany moa izy tia ny hoe miakandre fambaravarana. Tena vokatra klimatolojika na tonga ny olona hoe miakandre fambaravarana io satria amin'ny ankapobeny ny toetrandro na ny klima eto Madagasikara dia avy any atsinanana no mitsoka ny rivotra. Ka raha atao aty atsinanana izany ny varavarana na varavarankely dia voasokafana dia mipisesika any an-trano daholo ny rivotra. Nankalazaina androany ny andro maneran-tany natokana ho an'ny toetr'andro ary tany amin'ny faritra avaratry ny nosy tany Antalàha no nanaovana ny fankalazana. Tanjona napetraka tamin'ity taona ity ny ampahafantarana ny olona misimisy kokoa ny momba ny toetry ny andro. Raha fombavao hafa mihitsy indray kosa tsy mitsahatra mampiroborobo ny teknolojia sy ny tambazotra sosialy ny orinasa eto amintsika hanakaikizana kokoa ny mpanjifa. Ankoatra ny pejy Facebook sy ny Twitter ary ny ao amin'ny YouTube dia misy ihany kosa ny tranokalam-pifandraisana ahitana ny tantaran'ny orinasa sy ny sary famantarana ary ny mombamomba ireo vokatra amboariny. Tanjona ny anamora sy hanafaingana ny fifandraisan'ny orinasa amin'ny mpanjifa, ny mpiara-miombonantoka na ireo mpampiasa internet ihany koa. Tsy eto Madagasikara ihany fa na eo amin'ny sehatra iraisam-pirenena aza ho fanomezana fahafampo ny mpanjifa kosa dia azo atao tsara ny mitondra fanamariana na sosikevitra mikasika ny tolotry ny vokatry ny orinasa ao anatin'izay tranokala mpifandraisana izay. Ino antsika miampita amin'ny vaovao any ivelany? Any Indonezia ary any Sumatra mbola mitoetrany ny fikaroana ireo izay mety tsisa tavela na ireo velona taoriany ilay horohorontany izay nitranga tany sy ny alarobia teo. Mitoetrany ny fikaroan'ireo olona mety mbola velona taorin'ny horohorontany niseho tany Sumatra nosy iray ao avaratry Indonezia ny alarobia maraina teo. Hatreto ary dia nafiakatra 200 ireo namony ainy ary 700 mahery ireo naratra. Nanao antso amin'ny fangatahana fanampiana ara-pitsaboana ireo tompona andraikitra any an-toerana. Mpilazaka tsihitrapo izao ity miresaka ity ary manambara fa ny fikaroana ireo ny arambona no tena himasoana izy ireo. Mety misy olona 5 izao eo amin'ity faritra ity araka ny fanadadiana. Izy ireo no tadiavina amin'izao ho hiatrany ny tenany. Nanimbatrany sy toeram-pivarotana maro ny horohorontany iny. 4.5 eo amin'ny marindrefin'ny Richter no nandrefesana ny hamafiny. Manomboka sahady koa ny fiatrehana izany ho an'ireo ny arambohiny. Aujourd'hui, nous essayons de rassembler nos affaires, explique cet homme. Izaka manangana izay mbola azo avotana izay avelana kosa ireo tsy azo ampiasaina intsony ho ity olona iray ity. Raha tsy ivina dia efa nandalovany tsunami tamin'ny volana desambra taona 4/2 ity faritra ao Indonezia ity. Olona amanaly no namony ainy tamin'izany fotoana izany.
Izay ihany koa no manakatona ny pejy voalohany amin'n'ity tapany voalohany anatin'ny vaovao ity. Aorian'ny dokam-barotra isika dia hiaraka amin'ny Riza Tahina sy Francis Turbo ravahin'ireo zanam-pandaharana maro samihafa. Ny tenako dia mametraka ny veloma mandra-peona aminao amin'ny fotoana manaraka indray. Mitoy ny fanarahanao ny LGT eto izany no tapany farany ary dia miaraka amintsika eto Francis Turbo, manao ny anao. Dia salama tsara miaraba ny Rija ary miaraba anareo namako rehetrarehetra ihany koa mpiara-miasa. Dia miarabantsika rehetrarehetra izay mpijery an'ity televiziona Dominity no sady manaroroatra mandefa ny teny fampiononana ho an'ny fianakaviany Randrenja, fianakaviany Gerard izay lasa io torakandro io nandao antsika efa voalaza teo ihany momban'izay ka dia mirary fiononana tompoko. Ia, ary dia ampitiritsika ary ny miteny telefona. Somary mavesabesatra ihany ny hoentina an'olotra n'ity vaovaoty kanefa moa tsy hoe dia tena alefa tanteraka makany amin'izay fahoriana izay ny saina maneritreritra, fa na dia tsy dia taitra be dia manao ana aza ny tena io arivo io na eno fa hoe lasa i Randrenja na i Gerard dia tsy mety ihany ny saina maha-olombelona ny olombelona hoe dia olona vao niaraka soma tsara zao tamin'ny efa bolana lasa mbola salama tsara mihitsy izy ny fahitana azy ity velany a, fa ity aretina namely azy ity dia efa ny hombo tamataonany mihitsy tao anatiny tao, fa tao anatin'ny telo volana zao no niazakazaka be ny tsy fahasalamany ary dia roa volana teo eo zay ray volana mahery teo eo a no nidirany hôpitaly ary dia zay tsy tana zay, fa tena ny dokotera nitsabo azy dia efa azo lazaina fa hoe nanipy gan teny fa miteny an'izay mihitsy izy zany fa le teny fotsiny tsy hoe manipy gan fa ny fitsaboana nataonay izy satria afako maly a no nitsidika farany tany ny fitsaboana ataonay ho izy a dia tsy dia fitsaboana intsony fa tsy tsisy ninina azonay atao intsony raha ny fahasalamany Randrenja, fa dia fijerena zay zavatra mety mangiry firy fanalana mavesatra azy fotsiny a no sisa ataonay, fa dia miandritsika ho izy akinina amin'ny ao ambony. Rehefa ny dokotera manao an'izay dia efa mampionompionona fo sy saina izay a ny mpitsabo rehetrarehetra ny olona ny avany a, ka dia iny izy lasiny a mafy ny natrehany satria fantatra tsara mihitsy ny fangiry firiny raha ny fahitana azy tao amin'ny hôpitaly tao, fa dia engany ka handrem-piadanana izy a dia mirary fiononana ho an'ny fianakaviana. Zay ngambany amin'iny a fa dia somary mavesatra ihany koa ny tontolo ny andro na izanaty zany aza satria be reo asa mandrarazany atrehany tena eo moa indrindrindra ny kabare zay ho atrehako rapitso zay tsy maintsy atao io kabare io eryata latamaty ery a dia fa tonga dia araraotika eto satria mpanoana ihany koa ny Dreamine efa teto amin'ny morenindea tamin'ny maraina misy an'ilay kabare zay ho ataoko rapitso mitondra lohateny hoe ho an'ny taona porlane izay ao amin'ny espace nambinitsoa no anaovana azy a rapitso amin'ny sivioral miaraka amin'ny musicien za amin'io manontany zaho arivo zao dia mbola mahazo ko telefona ihany aho fa iny moa ny ato amin'io atsikana sa mampimesa mampandeha sa mirahira sa ao daholo zany rehetrarehetra zany satria miaraka amin'ny musicien complet za. Ny ankoatran'izay efa nampanantena ihany koa teto hoe horesahana ny amin'ny ebelo ebelo di commune anankiray any avaratry Amboasary Atsimo ary dia ity sary tia tsy zanonakazy fa bandekama ny zahako mba hanalamindamina lizy narindra tsy dia ratsy dia manahoana akory ilay sary a fa dia amatera ny sary ohatra na ihany mitovy amin'ilay sary alaiko reny any satria sarina amatera izy fa tenako izany dia tsy mpanao gazety mihitsy a na ny montage ataoko dia tsy montage na mpanao gazety tsy nianatra momba ny fanaovan gazety a fomba miezakezaka makamakatahaka andreny atao nama andreny mba mitondra an'ilay izy eto fa dia nyresadresahany teo a fa mba tia no resahana hoe anisan'ny majaka amin'izao fotoana izao tamin'ny volana septambra ny sary a ny kere mafana dia mafana any a atony misy an'ilay hoe 5 degré a ny hafanana any a amin'ilay tableau asehony ao anaty tômôbila ebelo commune ao avaratry Amboasary Atsimo. Zato kilometatra avaratra Amboasary Atsimo anelanelan'ny Tsivory sy Efotaka no misy an'ny commune ny ebelo ny kere na ny mosary zay ny tena malaza any fa eo ihany koa ny resaka hoe dahalo ny vaofo na ny KTS katro tonga saina fiaigna ay vahoaka toy saro sy lazana satria kere zahay ato maha kere anahy toy zany na fadinegny zaho tsy nisy ranoloragna fa toy avao ty fambole ahy fitsy nasy ranoloragna zahay manomboka volanko toko raha zay tako tsy misy tsy misy vanina ny volo zay ataony ponina valala manao ny ataony rano tsy misy fambole ahy mihinaniky zaho
proje nambule ai le nanau tate sabiko la proje le nanau vangem bajau tambule nanau ha ha putana jau mata abina tap na imchwishi nanau. Raketa antena fot sakafu nul. Imblafu nufita terana. Zara ramis kamio rua wana tentembe fuluan rupa mandali toi pildu. Amunt chain tunda fuka ta fenem teranaf. Chaka fomi hina ni kijau na chini sto bilu pokamba shara mbukumbe faru tu fai chini ni chami aye bilu tu ni shahira jai. 45 degrés à l'ombre ne ani you you afishaju. Leti vili aye bala haju arrive tikido telefon ke teke teke na hotapo e fajatu kapore. Chirama meri voriar ni kapoka varfut dimanjato riar ni kapoka nranu falinjato riar ni repiton. Val volana tsinisy orana teto belo zao. Tiere aina ny jao le mangataka mero bokampita bokagna tie na hoa tsimisy sakafo tiagna haverigna tofa. E jahay le sahira maiky jina sahira. Ndaty balahazo bokambasary tie tsy fatay ke ti haolo ke ti dimery ho ti hatady kibo. Ny ataorana zao le katro tonga saina reto a so de verina fanao ny fomba taon'ny taloha tena. Nan raketa hoanina zany tsisy. Raketa hinanikijao tia fifigna ay fi tsy misy koa raketa ny fihinana ay fa maiky voay hinanikijao ny hintsagna avao. Tsy misy raha nolagno napy bobo. Anisan'ny olana amin'le olona tiako io zany tsy fisian'ny toeram-pitsapony. Zara raha misy dokotera ray fa tsy de masana ny mpisanimponina koa le izy. De voatery mandeha makany Ambosary 100 kilometatra ry zareo. Lei zany amin'ny kapobeny mbola ianareo izay mijery dia miteny foana ohatra zao hoe ohatrany tsy ampy le izy raha Francis fa manina raha mba somary atao lavalava e direny no azo atao tompoko voalohany tsy ampy foana ny sary hoentina any am-pandehanana satria tsy akasara any tena antondehanay e tsy mpanao gazeta ho azy ay averiko foana fa misy zavatra hafa atao a dia manararaohatra makasary retseroa raha ny tokony io zany tsy tokony dia misy photo loatra ho anatin' izy a fa mba homiezaka mba mitondratondra an'le izy a zahay izay mpandehanana mbandeha ka maty bandinakasary ty a le ry mpitondra touriste dia sendrasendra nandalo tamin'iny toerana iny dia mba nakanaka sary izy nakanaka feo an'le olona tany dia reny nomendreny reto raha Francis mba misy sary mba tiako monte anao dia mba alefaso any amin'ny drimin sotra betsaka andraty tanina zay nanomendreny sary reny a toizantsika ny vaovao. SOS Ndr. Zazakely anankiray avy any ambanivohitry Fandriana no sika satria mila vonjy amin'izao fotoana izao misy fivontosana eo amin'ny lohany ka mila fandidiana izy ary tsy maharaka an'izay fandidiana izay ny volan'ny fianakaviany mila atao pansement isaky ny roa andro ihany koa izy raha ny fanazavana nentiny miarosorodiravaka izay nyresaka tamin'ny fianakaviany. Zazavavy kely ireo volana sitapany tia nafinaritra nomenjana ary na inomena. Misedra olana ara-pahasalamana no ity fifitosana amin'ny lohany ity. Mbola tany amboka dia fahita tamin'ny alalan'ny ekografia fa misy zavatra boribory eo amin'ny lohany nomena kely. Saingy tsy mbola voafaritry ny mpitsabo tamin'izany hoe rano sa inona ilay izy. Anika nalefa taty Antananarivo ny reniny rehefa hiteraka ny nomena fa tsy nijanona tany ambanivohitry Fandriana intsony. Efa natahotra ihany raha sady mieritreritra hoe ahoana izany fomba hitako an'ilay zaza rehefa teraka tamin'ny hitana azy voalohany izany dia tena hotsa mihitsy ary tena rafa tamin'izany masoko nahita an'ilay zazako hoe hitako avy dia voateraka. Tsy dia mitombo loatra nomena kely vokatra izao tsy fahasalamana izao. 7 kilao sy 700 grama ny lanjany tamin'ny voateraka. Mbola izay ihany anefa ny lanjany amin'izao
nefa efa ilay tovy amin'ny abeny lohany ilay fifitosana. Mazoto misakafo kosa nefa ity zazavavy kely iray volana sitapany ity, na dia somary misohika kely izay azy, any ka ohatra ny hoe sepotsepotra izany rehefa minono. Tiaviny mihitsy izay nainy amin'ilay zavatra misy aminazy ity, dia misy dia mila fanony be izany izy, dia mihitsy tsy matory mihitsy amin'ny alina. Tovy abe amin'ilay lohan'ilay zazakely ilay zavatra mivoatra ity. Ny abe an'ilay izy a manodidididiny eo amin'ny 7 centimètres eo eo zao io, dia izy a tsy fijery anazy amin'izao zany a menamena be dia tsy mamoronana. Zay moa mahatsara an'ilay fanaraha-maso atao amin'ny mpitsabo a, efa misy zany ny traitement alohan'ny fandidiana. Tsy fahatomombanana eo amin'ny faritry ny Atodo hatrany Amboka izay no anasokajiana ity mpitsabo ity ny manjohan'ny lomena kely. Tranga izay tsy matetim-piseho loatra raha ny fanazavany, ka amin'ny alalan'ny skanera ihany no ahafahana mamaritra hoe ahina hiteraka homamiadana sa tsy ilay aretiny. Voalaza ho antony mahatonga ny tsy fahatomombanan'ny zaza hatrany Amboka kosa ny fanafody na tambavy hoanin'ny ilay reny mandritry ny fotoana hitondrany voka. Tsy hidrosefalia le hoe mazatra ny be dia be eto amintsika eto Madagasikara, dia ilay ao anatiny any no membotsina be ny izy. Fa itonay a rararara zany ka ohatra an'izao skanera ohatra amin'ny voaloha tsy maintsy ho atao amin'io skanera cérébrale, mahafahana mijery inona ny natoran'io tumeur io, tumeur benigne ve izy io sa ho tumeur maligne. Amafisin'ny mpitsabo fa azo avotana tsara ny toe-pahasalamany lomena kely saingy tsy maintsy mila miatrika fandidiana izy. Ankoatra ny pansement isaky ny 2 andro tsy maintsy atao amin'ny lohany izay ilana 5 sy 1/2 ariary, mbola tadiavina ny 3 tapitrisa ariary andidiana azy. Fandidiana izay tokony ho atao atoato na miandry ny lomena ho feno 3 volana arakaraka ny valan'ny skanera tokony ho atao aminy. Trapasahiranana nefa ny fianakaviany. Efa mananika ny 5 sy 1/2 tapitrisa ariary ny vola lany. Ny ray aman-dreny nomena nefa tsy manana antom-pivelomana hafa ankoatra ny fambolena. Mangataka fanampiana amin'ny ireo malala tanana moa izany a, indrindra fa ireo olona izay toretanytazana aminay any avy any fandinana izany, dia mba mangataka fanampiana tokotsony. Raha ohatra izany mba misy hoe mpitsabo koa izany mba afaka hoe mba mitsabo anazy izany mba manao torotanana amin'ny hoe fahaizana sy zavatra misy eo aminy izany, dia mba miangavy tanana roa toko. Mampalahelo betsaka ianareo manam-bola tompoko, tena marina zany, angamba tsy de vola be loatra ho anareo mpanam-bola izay te hanao asa soa ny mba manome an'ilay 3 tapitrisa ariary. 3 tapitrisa ariary hoeo ny saram-pandidiana, ary de hafaliana lehibe ho anao mpanome an'io vola io, na mitonona anarana ianao na tsy mitonona, na olona ray nareo na olona maromaro zany mazava ho azy a, satria mety olombitsivitsy no hanome an'io vola io de mampitambatambatra. De raha ohatra ka tsy hoe hitanareo hoe sahirakirana ianareo a, dia ilay numéro telefony io raisinareo a 034 04 722 04. Raha ny filazan'ilay dokotera teo a, zavatra azo tsaboana tsara ilay izy, fa saingy mandra-patonga an'izy 3 volana izay zany a, mbola misy zavatra madinidinika tsy maintsy atao foana, fa dia ankinina amintsika mpanam-bola zany ilay izy. Fiteniny kristianina foana sy fiteniny mpino foana ny hoe akinina amin'ny ao ambony, akinina amin'Andriamanitra, fa fiteniny kosa ny ahy hoe akinina ihany kosa amin'ny mpanam-bola ihany koa ilay izy, mba vonjeo ireo olona. Tena mino aho fa betsaka ianareo manam-bola, indrindra fa ianareo mpitondra fanjakana, tena raha mba azo atao re mba hampiola izy. Sotra tompoko. Ia, voalohany afatra ary dia mino isika fa tahaka ny SOS efa nentina matetika teto amin'ny LGT dia betsaka hatrany ny fiarametana. Mbola izay fiarametana izay koa no resantsika anatin'ny solita. Fiarametana ary mbola iresaka izay hoe mpanam-bola izay ihany koa isika, satria nisy fihetsika nataona mpanam-bola nahavariana tokoa ity hoetintsika ity a tany Arabia Saodita ity, afakely ny tranga ity a tamina lehilahy anankiray mahantra, tsy dia tena hoe niantso vonjy na mila fanampiana, saingy tratrany fanambaniana kosa ity lehilahy ity, ary dia betsaka ireo saodianina izay nalahelo azy a. Andao arahana ny tantara.
Sendran'izany natao natranombahitra firavaka lavidy tao Riyadh renivohitry Arabia Saoudite ity lehilahy enimpolo taona ity ary nisy nakasarika nandefa izany tany amina tambazotra an-tserasera Instagram. Mpamafa lalana no asany raha ny fitafiny ka nitobaka ireo fanesoana azy tany anatin'ireo kommentaira na ireo fanehon-kevitra. Nampahonena kosa ny iray tamin'izany fanehon-kevitra izany satria dia nilaza fa ny fako ihany no mendrika ho jeren'ity mpamafa lalana ity. Teo ny eo dia niparitaka ny feo araikitra ny ady hevitra nahita izany ny mpanambola saodianina iray antsoina hoe Abdullah Al-Katni ka nanamakevitry ny ampitady ilay voahesy sy nalàna baraka. Nozaraina na koa nopartagena inenina arivo ny hafatra izay nataony. Hita ihany Nazar al-Islam Abdul Karim izay teratany Bangladesh 60 taona ka nahazo ny firavaka avy tany amin'ilay mpanambola ny tenany. Ny amaro ireo tsara sitrapo naniry ny hanolotra fanomezana ho azy ihany koa taony nanome firavaka ihany ny lelavolo telefonina finday raitra orinasa ray mihitsy aza no nanolotra vary ho azy. Nanontaniany ny fahitalavitra CNN ny tenany ka nambarany tamin'izany fa nanao ny asany izy tamin'ny fotoana io ary sendra manjanona kely nijery ireo firavaka noho izay nisy flashina fakatsara ary niparitaka ny sariny nanerana ny internet. Faly tamin'ireo fanomezana voarahiny Nazar al-Islam Abdul Karim. Dia tsy mba nisy olona nanairay aza ve nanome hareza na lama napahanyvaovava amin'ireo olo ireo ka mety indreny nefa ny safidiny manokana. Zay ny tantara ny lehilahy anankiray araky ny nolazantsika teo hoe teratany avy any Bangladesh izany mipetraka ny Arabia Saoudita nahazo andreny atao hoe tsy fanampiana moa zany fa mety hoe ny fanampiana ihany moa zay satria nisy vary ihany koa tao anatin'ny zavatra azony teo. Iverina kely tanterantsika amin'ny fanatanjahantena. Izay mbola resahana ny mahakasika ny tsipika nety be izay nazahoantsika ny amboara lehibe ary androany andeha noraisi ny filoham-pirenena Rajaonary Mampianina ireo tompon-daka eran-tany ity tsipika nety be malagasy ireto araka izao tatitra hoe ny andry lalaina Andriamasy misy Razafin-jatovo izao. Notolorany filoham-pirenena Rajaonary Mampianina lela vola efatra tapitrisa ariary isan'isany avy ireo tompon-daka eran-tany no antaranjantsipika nety be nahitana nanoa tita lova ary hery sy mpanazatra azy ireo dolisy androany tenyla mpanjakana ny avoloha nandritra ny fandraisan'ny filoha azy ireo. Ho fankasitrahana an'izay nataonareo zay dia tsy ho ampy ny fankasitrahana ohatra ndre mifankasitrahana rehetra zay natao reny a kanefa dia iverinay fa marika ihany izy tia entina iamporosihana anareo eo amin'izay ezaka zay ataonareo sombola ataonareo ho fiarovana ny fanatanjahantena malagasy a sy ny voninahitry Madagasikara zay ka dia ampifaliana zany a no anolorako lay ataontsika hoe fankasitrahana amin'izao a prime de reconnaissance moa no ilazantsika azy a ka dia vola efatra tapitrisa ariary tsirairay avy zany a no atolotra ianareo a ho fankasitrahana anareo. Fotoana izay namporosihany filoham-pirenena azy ireo ano iatrany ka hitany naharomboninahitra sady ho fitaratra ireo mpanao fanatanjahantena malagasy maro hafa. Mamporisika anareo amin'izany a misaotra anareo mitondra avo ny fanevan'ny fanatanjahantena malagasy ary tsy nyfanevan'ny fanatanjahantena malagasy ihany no nentinareo avo tahaka izao a fa tena ny fanevan'ny firenena mihitsy no nentinareo avo a makasitraka makatelona amin'ny anaran'ny tenako manokana amin'ny anaran'ny voaka malagasy amin'ny anaran'ny mpanao fanatanjahantena rehetra satria zava-dehibe zao a ary ny rinay a dia mbola hitohirizany zao fandresena azonareo zao a amin'ny fandresena hafa ny amin'ny fandresena mitaona manaraka na ny amin'izay lalao manaraka zay atao ka dia mila tehaka be mihitsy ny zany rehetrarehetra zany taoko. Naina maly izany ireo mahery fontsika ka nampanantena fa anao izay faraheriny hitana ny naramboninahitra. Manolona zao fotoana zao moa monsieur le président dia tsy hainy tsy sotra ny fitondram-panjakana amin'ny zavatra rehetra izay natao indrindrindrindra ho an'ny petanky ny fanampiana ny ekipa-pirenena izany na tamin'ny fotoantosana ny championnat du monde
Monsieur le Président, Président. Ny ampikanety be sy bouchon ny filoupinena erizondrampiana androany ho fiaramifety amin'ny voka malagasy dia izy fety be anomboka amin'ny filaharambe mainga avy any amin'ny village de la francophonie ka ifarany amin'ny kianjany kantomamasina rampitolakandro ho farany ny fampisehoana iarahany mitarika rosy sy tarika ambondrina izany vofetra ny toerana ary ho azo antoka amin'ny filaminana. Aia le toerana anaovana zay? Eo Mahamasina. Mahamasina aiza hoa izy ao? Amin'ny tesistory. Aiza no alana ny karatra fanasana satria hoe vofetra ny toerana. Eo amin'ny kianjan'ny kanto Mahamasina. Ie resaka n'izay ihany sika resaka zay fanatanjahantena zay ihany sika fa fadika taranjakely indray amin'ny rugby satria mbola mitohy ny olana eo amin'ny fifidianana ny nanavaozana ny mpitantana ny section Antananarivo renivohitra ary dia mihitatra tonga hatramin'ny fifampitoriana teny anivon'ny fitsarana mihitsy izay raharaham-pifidianana izay a niakatra fitsarana androany ilay raharaha ary dia nanaraka izany ihany koa Andrilalain'Andriamasy misy sara zafitatofo. Notorin'ny kandida Norbert no fampiasana osoka tamin'ny fidianana fanavaozana mpitantana sectionna Antananarivo Atsimondrano iny i Armand ilay kandida lany ary dia namoa fitsarana dia fampisamborana tsy niandrela fa nosamborin'ny polisy teny ampiatrehana fifidianana ligna lamanga nataony roa desambra lasa teo i Armand fa efakadinda teo rehefa dia navoaka indray izy. Nisy dia nisy tokoa ny resaka arrestation a zay nataon'ny polisy satria nisy ny taratasy avy any amin'ny tribunaly zay nampisambotra an'iny olona iny. De nisy moa zany resaka hoe ianona nampisambotra an'iny na ianona nampisambotra an'iny olazainay eto amin'ny besoa maro eto fa tsy nisy olona na dia iray ary niteny tamin'iny hoe sambory rarma fa taratasin'ny tribunaly napetsaka hoe ty olona ity manao lizazy defaut hoe lizazy defaut a dia navoakan'ny tribunaly hoe tokony ho sambory ny ty olona ity ka noho ny fahaizan'ilay kadida zany moa dia reny ny raha nahita fa dia niditra atao amin'ny polisy ny samborona dia rehefa afaka fiafakadiny rehefa avy eo a navoaka mba mitana didina o amin'ny fividianana zay filohany ligna lamanga nakivy sy nahavalanina nyireo mpitory izany toy nazoany taratasy fankatoavana sy fividianana teny amin'ny sectionna Antananarivo Atsimondrano. Vita moa zany iny ny fividianana liga arabaina soma tsara zay lany fa ny mampalenanay kosa zany a dia teo amin'ny fividianana sectionna Atsimondrano zay nisy fitarenana maro nataonay nandefasana taona Ratsamangaika ny CNI ny liga ny fédération tany ministera tany ny directeur des sports régional tsy nisy valy misy taminay hoe resy izahay nanaresy nefa tonga ny fifidianana liga dia afaka mifidy a le kandida zay nanaovana fitarainana. Niakatra fampanaovana androany raharaha ka andrasana dia hipitsarana melo izany nefa dia nandray andraikitra ny kandida ho filohan'ny ligna lamanga masoa tsy miondrika ka nanelanelany sy nampiavana anyreto mpifanditra nandritra ny fidianana tena Atsimondrano ireto ity kandida ty zay vosiketo nampirisika ny mpitory any Armand. Somary mampalahelo ihany fa dia itsika samitsika no fampitory a itsika samitsika no fanenjika zay ohatranay tsy mahalala ny visy afanana amin'io zavatra io moa zany dia mbota mieritreritra ny raharaha ny talatamaty sy ambotratrimy ihany koa fa dia ambotratrimy sy talatamaty amin'izao fotoana izao dia mova tsy ireny adina frontiera eo amin'ny palestiniana sy ny israely ihany ireny hoe atretony ianareo fa atretony ianay fa dia miady frontiera talatamaty sy ambotratrimy amin'izao fotoana izao tantara mbola mitoy izy io fa ohatra nefa hiakatra tribunaly ndray aza hony ny hoe anay andranotapahana fa tsy anareo andranotapahana io ediny io ny avarano isy amoaka sara dia isy amoaka basy dia isy sanatria tsy tokony adika mifandamina rehefa enatra ho atsikana izany zavatra zany saotra eny mbola isy fotoana ny resantsika an'izay bebe koa fa iresaka ny toetrandro indray sika toetrandro izay a araky ny ho ahitantsika azy ao amin'ny sary eo dia vitsy ny toerana misy ny orana ho an'ny rampitso a Antsiranana sy Toamasina no hany tena hita orana rampitso Antsiranana ohatra dia maraina manomboka amin'ny folora ka hatramin'ny atoandro amin'ny roa ora eo eo ny any Toamasina dia manodididina ny izay ihany koa satria ny maraina
ka hatramin'ny atoandro no isorany faritra afaka ohatrareo a dia ireo hitantsika ireo ny rahona sy masoandro no hifandimby maina tanteraka izany ireo faritra rehetra ny maripana roa ambin'ny folo mangatsiaka indrindra ny antsirabe ny vaomaraina telo ambin'ny folo kosa ny afianarantsoa somary nahitana fidinankely ireo ny mafana indrindra kosa nefa dia miakatra satria fito amin'ny roapolo any antsirabe ny mafana indrindra ary mahita dimy amin'ny telopolo mahajanga sy toliary ho an'ny rampitso mbola mitomby ihany koa ny fotoana hitantsika ny masoandro miampy roa minitra indray ho arina tamin'ny androany amin'ny enora sy sivy ambin'ny folo minitra no ilentika ny masoandro rampitso amin'ny zoma ary amin'ny dimy ora latsaka iray minitra ny masoandro no hiposaka izay no azo ambara azara misy anampiana fa inona zany godigodina sy kotrokotroka be teny tsy nanana Antananarivo teny andry refa Antananarivo azafady omaly zay teny efa mipitipitika mihitsy ny orana teny aminay teny andorany fotsy teny malavola teny tsy avy ihany ny afarany ny ao andrefanao nefa dia migodigodina be dia mivaratra mipopoaka be mihitsy fa tsy tonga ny orana zany hoe misy orana ve tany tany arivo mamo any any manjakadri miarina arivo any fa nytatia tany arivo ny tsy nisy tsy fantatro fa ny olona avy any zany tokony mba miteny any keo satria tafiditra ao anatin'ny hoe Antananarivo ihany aloha raha ny tokony io zany ny faritra Miarinarivo sy arivony mamo raha io fandehany meteo io fa dia alohan'ny faranany fandarana moa aloha zany dia tsara ihany mbola manatitra etoana ny teny fiarahamiory sy fampiononana ny fianakaviana akaiky ny randrentsa na izy raraha zavindrakoto amin'izay fahalasanana izay mampionona sy makahery antsika rehetra mpakafy ny sarimihetsika malagasy ihany koa satria nanao ny aintsika tsy ho zavatra ihany koa isika rehetra indrindra fireo artista izay nanao an'izay fitihtsy mba hetra zay teny Antsonjombe tamin'ny alahady teo a fa dia atao ahoana fa zay no lahatra hoy ny fitenenana malagasy fisainana malagasy mbola be dia be ny olona mbola te hiaina enina amin'ny dimampolo taona io randrenja io gerara lasa io ka dia fiadanana ny no azy any an-danitra any any amin'izay misy azy ihany zay no irariana ary fahatoniana koa sy fitoniana ary firariana n'izay fitoniana izay a ho an'ny fianakaviana no irarianay eto amin'ity plateau any logité ity teniko za Francis Turbo izay fa mino fa hitovizanay mpiara-miasa rehetrarehetra za mpiropitondra teny zany a zany teny izany maiza mionona tompoko ary dia engany mba ho zavatra tsaratsara indray no resahana eto amin'ny fotoana manaraka sotra tompoko mandra-piona tompoko mankahery daholo izay ihany koa no hoentsika mametraka ny mandra-peona ho an'ny rampitso indray ho an'ny logité manaraka amin'ny fitora sasany veloma tompoko tsika rehetra indray tompoko ry mpijery androany sy papakely anakitelo a zany hoe matitra anakitelo natolotro anareo androany paris sport ianao no misafidy lalao voalohany hoentiko aminareo a dia ao anatin'ny ligue 1 misy an'ny dijon hivandona amin'ny marseille ny cotin'ny dijon io 2,75 io marseille kosa 2,50 ny match nul 3,30 raha ny larana somary kidakidany kely dijon na dia izany aza nefa reny ekipa lazaina fa kalaza ohatra nyry marseille reny tatoato dia mamadika foana aty amin'ny tena ilaina azy zany hoe mety ho resiny dijon izy amin'ity dijon mampetrano a izy koa miezaka be tamin'ny faraparany teo paris sport ianao no misafidy ny faroa ao amin'ny bundesliga eintrash frankfurt ifandona amin'ny ofenem manatombo eto hoe frankfurt na dia laharana fahadimy arana izy ny kotiny ihany koa efa io latsaka kely mihoatra amin'ny ofenem ny joany reto ihany koa a tsara dia tsara sarotra ny mampiditra baolina ao amin'ny eintrash frankfurt ireto ary efa nandresan'ny dortmond izy farany teo paris sport ianao no misafidy ny lalao farany atolotro anareo arany a dia ao amin'ny la liga malaga ifandona amin'ny granada efa imbetsaka ny fandona ihany rehetra ekipa anakiroa reto a na dia kely aza ny kotiny malaga laharana alolo ihany koa izy
aleo manao match nul satria ohatraohatr'izay ihany ny ankabeazan'ny match rehefa mihona izy roa na ihany koa double chance afaka lalaovinareo. Manatona eny amin'ny point de vente en Paris Sport mandany mombamomba izany na ao amin'ny page web en Paris Sport. Paris Sport, ianao no misafidy. Atreo ary ny fiarahantsika androany manome fotoana ho anareo. Rapitsinjay. Paris Sport, ianao no misafidy. Envolez-vous avec Madagascar Airways dans le JT. Madagascar Airways, votre nouvelle référence en voyage. Telma, safite que numéro 1 Malagasy, nanoutra wanao teo. Don't need permission, make my decision. Ni jutori sentia, ni vite flamen, manoutra nao, ni le JT. Un mélange magique de goût sucré et salé. Suivez le JT avec le nouveau biscuit Hip Hop. Hip Hop, l'irrésistible sucré salé. Mitsinjanao atrany tsinitsiny. Andramo ny tsiro vaovao. Ankafizin'ny OJT miaraka amin'ny tsinitsinina sy ireo tsiro vaovao ny fromage Union Sinatra. Tsare! Sumatra dita, mampilenda lenda. Sumatra dita. Tana karazan-tsakafo. Spaghetti Francia. Mampire antsika jiaby. Spaghetti Francia. Spaghetti Francia, safidiko, safidintsika. Saba Power. Manala loto rehetra ary miaro ny loko. Saba Power nanolotra anao teo. Socavitre, fabricant poseur et spécialiste de pliage de toile et bien d'autres vous présente le JT. Le centre commercial Sambach en Bujarab, c'est la bonne adresse pour faire plaisir à toute la famille.